Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy dia ankafaliana indray no anolorana anao ny vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro hatrany amin'ity anio ity. Ao anatin'izay vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro izay ary dia mahazo vahana hatrany ny oram-baratra ho an'ny faritra maro manerana ny Nosy amin'ny tapany avaratra ny Nosy rehetra iny, izany hoe raha fintinina ny 3 andro manaraka dia aty amin'ny morontsiraka andrefana aloha sy atsimo andrefana ary atsimon'ny Nosy no ho maina amin'ny ankapobeny. Jerentsika amin'ny antsipiriany avy hatrany mahakasika an'izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia mandrahona ny ilany atsinanan'ny afovoantany manontolo ary mety hisy erikerika eny antsefatsefany eny. Ho an'ny any amin'ny faritra sisa kosa ankoatran'izay dia misy orana malefaka aloha ny vao maraina aty amin'ny morontsiraky ny faritra atsinanana sy Vatovavy ary Fitovinany hifandimby ny rahona sy ny masoandro any ankafa. Tolakandro kosa indray dia misy oram-baratra araka ny nambarantsika teo ho an'ny aty amin'ny afovoantany manamorona ny morontsiraka ampovoany atsinanana sy aty amin'ny morontsiraka atsimo atsinanan'ny Nosy aty. Ny ankoatr'izay kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Misy tandrifin-drahona miserana hatrany aloha amin'ny faritra Sava. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoantany. Morontsiraka atsinanana kosa dia 30 ka hatramin'ny 32 degré celsius raha toa ka 33 no mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Mafana indrindra manerana ny Nosy kosa dia 36 degré celsius any Maevatanàna any. Toy izay toetry ny andro izay ho an'ny alatsinainy kosa indray dia. Aty amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany aloha dia misy hatrany ny oram-baratra, aty amin'ny Alaotra Mangoro ihany koa sy Vatovavy, aty amin'ny atsimo atsinanana, aty amin'ny Analanjirofo mahazo ny ilany atsinanan'i Sofia iny sy ny faritra Sava ary ny ilany atsinanan'i Diana dia misy oram-baratra avokoa fa ny ankoatran'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mahakasika ny maripana ho an'ny alatsinainy kosa indray dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 28 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany, 29 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana, 35 amin'iny morontsiraka andrefan'ny Nosy manontolo iny. Ny rano mafana indrindra aloha manerana ny Nosy dia manodidina ny 37 degré celsius any Maevatanàna sy Mahajanga any. Hamaranantsika ny mety ho toetry ny andro ary dia ho an'ny talata. Misy hatrany ny oram-baratra aty amin'ny tapany avaratry ny afovoan-tany manontolo, izany hoe Analamanga, aty amin'ny Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i sy ny tapany avaratry ny Haute Matsiatra iny, mahazo an'i Alaotra Mangoro, ilany andrefan'ny ilany atsinanan'i Betsiboka sy Sofia ary ny faritra Analanjirofo sy ny faritra Sava. Ny ankoatr'izay fandimbin'ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana vao vinavina ho an'ny talata kosa indray dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 28 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany ary 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana, 34 ny mihoatra ny morontsiraka andrefan'ny Nosy no mafana indrindra ary ny mafana indrindra manerana ny Nosy dia 37 degré celsius any Toliara. Manaraka azy ao Maevatanàna 36 degré celsius sy Mahajanga. Mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany aho dia manasa anao aho ho amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.